Fiarabana no atolotra ho antsika jiaby izay mangaraka ny page Taretry amin'izao ariva izao. Araka izay efa nampagnantenaiko antsika dia mandray vahiny antsika hamaly ireny fanontaniana antsika izay maniry te andeha aty a Canada na mananjanaka aty na manana havana aty dia horaisintsika izy dia apetraka antsika ny fanontaniana araka izay hamaliany azy ao. Mety tsy voavaly ny fanontaniana antsika jiaby fa mety azavazava aminao kokoa ino ny valin'izay fanontaniana anao izay. Miarahaba namagna, iza aloha ilay namagna voaraintsika eto? Miarahaba anao monsieur Taretry, miarahaba ny olona izay manatrika ary miarahaba koa ireo olona izay any an-tanindrazana lavitra any. Ianarako a dia landiamana Rodolphe heritaona sy telo volana izay natongavako eto Canada. Anatin'izay heritaona natongavana izay ahoana ny fiainana tamana ve aloha sa tsy tamana aty a Canada? Le izy aloha zany a somary sarotsarotra le fanontanianao hoe tamana ve sa tsy tamana satria ny tenako izay ety a eto tonga eto a dia manambady manjanaka. Milafiny ray a arabola tamana. Tamana. Donc zany manambady manjanaka nefa arabola tamana, ahoana zany? Dia ahoana hoe eo indrindra mantsy eo amin'ny lafiny ara mpianakaviana eo zany somary ahitana fahabangana ho an'ny olona izay manana efa manatokantrano ohatranay moa zany a vahiny a mila ravinahitra ohatra zao a satria ny saina mitady a fa ny fianakaviana ny lavitra any a. Donc zany mbola tsy aty zany vady amanjanaka amzay? Mbola tsy aty a fa nefa misy procédure ahafahana mampanao regroupement familial zany hoe mety azotsika zavaina ao arinao zany izy a misy ihany ny fanantenana ahafahana mahatonga ny fianakaviana aty a Canada. Ok, mbola idirantsika zay resaka ahafahana faravady amanjanaka zay aloha fa hoe ho anao manokana ino zao ny hoe naprisika anao efa nofinofy hatramin'izay ve sa tongatonga tampoka nahita lalana za dia andeha ho any Canada? Ho anahy manokana fony voantady asa dia efa nieritreritra hoe hiasa any ivelany indrindra Canada fa sarotra be na nahatanteraka azy tamin'izany a dia tsy maintsy ny asa tao atoerana tao Madagasikara fa rehefa nandehandeha ny volana sy ny taona nisy olana za tao amin'ny orinasa zay nisafitana Madagasikara dia niala tamin'ny orinasa dia voatery mivahiny mivoaka ny Madagasikara amin'izay a nandeha tao nosy Maurice a dia tao ny nahita lalana nakaty. Ay Maurice, fa itsika nyraisina tamin'ny voalohany Maurice dia anao koa Maurice a zay zao mitady hoe ny vahiny mba avy ana Madagasikara ahafahanay magnazavazava hoe ahoana ny atongavana taty fa mbola mety ho apetraka antsika ihany koa zay fanontaniana zay ao aorindrina ao fa ianao zao tamana aminao manokana tamana fieritreretako araka ny filazanao ty hoe arabola tsara ve ny karamaty ao amin'ny toerana iasanao manokana? Raha ny toerana iasako manokana aloha zany a dia tsara ny karama azo lazaina hoe tsara raha hoarina amin'ny orinasa zay misetya Canada. Azo iainana zany zany hoe mitiako tenena amin'ny azo iainana mahavelona ny vady aman-janako izay Madagasikara mahavelona nahita toerana dia mbola nananako ekonomia na hoe hitsonjovana ny vodiandro mirika dia amin'mazay tsara karama zay. Anareo hitako presque manana tômôbily daholo zao ny gasy aty ary rehefa mamivoaboaka manatina fety ireny a misy tena manana raitra dia zay aloha hoe afantarako hoe tsara ny karamanareo nefa ny tômôbily aty mora vidy sa mahatonga ny gasy manana tômôbila daholo amin'ny ankapobeny? Ny amaliako an'izay a dia tsotra aty a Canada zany a dia mivalapatra be lay firenena ngeza be ka raha ianao a andeha etrehana fotsiny ohatra dia tsy mahavita anao mandeha tongotra ay tômôbila tya misy mora misy ny lafo ianao kosa nefa afaka manao facilité de paiement reny tômôbila reny
izany hoe amevanina sy amoraina no azahoana automobile aty. Donc izany ahoana ny afahana manamaivana azy ny orinasa ve misy ifandraisana amin'ny orinasa sa hoe ianao manokana mitady hoe fomba ahoana? Izany hoe misy fomba anankiroa zany ahafahanao mahazo tômôbila. Ny anankiray voalohany a na miditra concessionnaire ianao, izany hoe ilay efa ataontsika hoe mpanera any Madagasikara fa mpanera efa manaraka norma zany ny aty sy ianao mividy mivantana amin'ny olona zay efa manana hoe occasion ireny. Fa le amin'ny concessionnaire koa dia fa karazana occasion ihany fa izany hoe misy facilité de paiement, izany hoe alohanao tsikelikely mety ho dimy amby telopolo dolara, fitopolo dolara dia efa mahazo tômôbily ianao. Donc izany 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 mahatonga an'ilay hoe afaka mitrosa izany, trosa tômôbily. Zavatra tsy piako anankiray a vao tonga teto ianao dia nomeny carte de crédit. Io carte de crédit io a dia ahafahanao manao trosa, izany hoe vao tonga ianao dia efa mihina an'ilay izy ary amin'ny alalan'io ianao a afaka manao trosa tsikelikely an'izay zavatra vidinao. Zay. Ok, amin'izay tsy maintsy ilaina ve izay tômôbila izay ohatra hoe raha dia bisikileta izay izay mahazatra zay avy any Madagasikara na hoe moto tsy azo atao ve? Satria za zao mieritreritra hoe mety ho lafo be zao ny tômôbila raha ohatra hoe itrosa za tsy tiako hananan'olo trosa nefa moto na bisikileta mety ho moramora. Raha ohatra ka amin'ny vaninandro loha taona raha misy masoandro azonao atao mandeha moto a, azonao atao tsara mandeha bisikileta eny an-dalana fa voafaritra ihany koatra voafetra ihany ny toerana azonao hitondrana izy ireny. Fa rehefa mirotsaka io ranomandry io na lanezy dia impraticable ny moto a sy ny bisikileta fa tsy maintsy mitondra tômôbily ianao. Donc izany a tsy maintsy fa tsy hoe fananam-bola tsy maintsy ianao zany manana fiara ho anao manokana. Ameko ohatra anankiray ianao raha andeha hitseny ianao en tsy misy fiara ianao dia hitanao mazefatra na ianao miantso taxi na ianao miantso namana. Miantso taxi aty nefa mandany ora ray vao mety ho avy ny taxi a akanao eo. Raha ohatra hoe andeha lavitra koa andeha mangasy raha andeha lavitra ianao moa izany hoe mba misy fivoriam-pianakaviana na andeha manga namana dia lafo dia lafo tokoa ny hoe andeha hanofa tômôbila no hoe ifanofanao tômôbila mety avy zany mety azahoana tômôbila anankiray moa tômôbily. Ok, amin'toy ihany ny fandaharantsika ahafahantsika mahafantatra bebe kokoa ny aty a Canada amin'ny ankapobeny zay vady aman-janaka any Madagasikara tsy sistema na fomba ve ny ahafahana manafatra an'ireny na hoe miaraka avy any ohatra? Tsy hoe sistema angamba fa procédure procédure ny lasako azy. Procédure zany misy ny atao hoe regroupement familial mandeha aloha zany loham-pianakaviana na zay miasa aty a na mivavy na ny lahy mahita ny lalana aty dia mandeha miasa dia arakaraky ny catégorie professionnelnao zany a no ahafahanao hoe aingana manafatra andeha vady aman-janaka ao na hoela fa ny vady aman-janaka ao dia tsy maintsy manaraka anao aty raha mbola tianao zany. Le catégorie professionnel resako a classifien zareo 0 ABC amin'ny lettre zany le izy dia ny 0 AB a ireo zany a ny vady aman-janaka mora kokoa ny fanafarany azy fa C sy ny D makany a somary sarotsarotra izany hoe mila manao deux ans ianao eto Canada dia mahazo CSQ dia certificat de sélection Québec izay a vo moramora ny manafatra ny vady aman-janaka afaka manafatra rahalahy satria be dia be zao ny fanontaniana mipetraka hoe afaka misintona malagasy na hoe namana na ao anatin'ny fianakaviana afaka ohatran'izay vady aman-janaka zay rehefa tonga aty a Canada. Ohatra zao za zao te andeha Canada nefa ianao zao efa hitako tadiavo asany za ohatra atsika olona mpinamana na hoe tsy fakahay juste ami amin'ny facebook fotsiny hoe tadiavo asa any za ohatra hoe azo ataovy izay sa zay zavatra zany a somary manahirana ihany. Ianao rehefa tonga aty ka mananamana amin'ny fb di saika ohatran'izay daholo ny fanontaniana napetraky ny olona mba hitadiavo asany kanefa somary sarotra ihany zay fa raha manarahalahy ianao dia afaka
alainao maka aty izy en tant que visiteur dia rehefa tonga aty izy dia mahita lalana ianao ahafahanao mitazona azy aty io moa zany misy ahoana moa volazany misy fikafika kely manatona avoka sy ny isan-karazany ka raha mahita azy izy anatin'ny mbolana zay tongavany eto dia possible prolongena ny saisonprolongena dia stable izy afarany tsy maintsy miakatra ry amin'ny visiteur na touriste zany zay vao afaka manao an'izay tsy maintsy tsy maintsy miditra visiteur aloha anao fa akoatra ny visiteur anao dia tsy maintsy manana permis de travail na permis d'étude zay anao vao tafiditra eto ok be dia be ny fanontaninato presque amin'ny fanontaniana any amin'ny commentaire daholo no apetrako eto misy ihany koa ny fanontaniana mikasiky mpianatra efa nisy mpianatra ihany koa efa nifampiresaka taminay fa hanaiky anao vahiny atao agnatin'ny fandarana mba hahafahany regny ray aman-dreny na ny tanorantsika zay vo afaka baka andeha hianatra atya Canada reny dia aza misaraka mipazy raha ohatra ka anao mbola vahiny ato dia vadibadio ihany mba afatsika mahafantatra bebe kokoa ino aby ny zavatra efa voaresaka tany aloha sy mbola tianao ho apetraka amin'ny fanontaniana manaraka ny fanontaniana zay napetraka ny namana ato hoe ny karama teo moa efa voazava tsara hoe ampihenana sy afahana manafatra vady aman-janaka dia zay ahoana ny mba hahafahana tamana aty Canada ino ny comportement ilaigny raha ipetraka aty Canada zay mila zany ianao mahay ny fehtenanao mila ianao mahay ny jere ny ekonomia anao dia rehefa tonga aty Canada somary mora ny sakafo indrindraindrindra tsy mirobaroba fa rehefa voafehanao ny ekonomia anao mahangona ianao miadana ianao raha bola dia milamina ambera rehetra tsy de misy olana be zany zay zany le izy ny fiainana tsy lafo be fa azo ihainana tsara raha ohatra hoe amin'ny resaka fiainana ty ihany aloha idirantsika voalohany eto amin'ny fotoana ny lanaizy miasa temps plein na miasa normal ve sa hoe ohatrany cyclone na miasa demi journée na lera tsy ampy ohatra indray moa zany de momba ny asa iny tsy misafidy iny mariry iny na lohataona fa de ny adiny valo adiny valo zay zany mahafinaritra aty feno ny adiny valonao de tapitra bravo ianao sy ny orinasa tsodranonao orinasa tsisy resaka donc zany miasa amin'ny lera satria any Madagasikara zao tsy haiko hoe na miasa amin'ny lera fa miasa manomboka amin'ny fito maraina dia indraindray any amin'ny efatra ariva voarava misy rava kely amin'ny roa ambin'ny folo zay vao miditra indray ary amin'ny roa dia ahoana zany aty aloha zany en général andresako fa misy foana moa ny ka particulier en général ianao aty manao ato valo izay ny contrat-nao amin'ny orinasa manao 40 heures ianao zay normal fa par semaine fa ekenny orinasa ianao manao 32 heures par semaine iny a condition moa iny fa rehefa vita ny 32 heures anao mafeny 40 heures ianao dia samy mirava zanako mopera ahoana ny ofatrano azo iainana ve ny ofatrano aty sa lafo ny ofatrano aloha zany dia arakaraka la ville na la toerana misy ianao raha ny atapitanana be anao ohatra montréal atya canada montréal moa zany resako dia somary lafolafo ny ofatrano na am'la ville zay efa misy anay aty zao grandbe fa mbonomboka lafolafo fa azo iainana tsara ihany aloha la izy azo iainana satria ny ofatrano aty tsy voatery hoe misaraka daholo ny zany hoe ny rano aty tsy de vidina fa ny jiro sy ny wifi dia ny tramo zay zany no vola aty takatra tsy homatsara tsy de misy fahasarotany be ok amin'izay inavy ny procédure raha ho andeha aty inona ny taratasy mety ilaina ino ny zavatra mety hoe ilaina na hoe hosarotadiavina rehefa hoe maniry te andeha aty a Canada za zao na hoe mety mahita agence ohatra ny tena tsara zany raha hoe hiasa no le aty a Canada tsara ianao mana experience zay zany ny zavatra tena ngeza be rehefa manana experience ianao experience amin'iny ohatra amin'ny asa am'le asa ohatra andeha atofanjaitra ianao dia manana experience écrit hoe qualifie ianao am'le asa zany hoe azo mamisy prof zany fa ny asa tamin'ny toerana ianao reny zany ny tena zavatra important donc zany tsy maintsy amin'ny domaine zay raha ohatra hoe
mpanjetra ny asanao taloha tsy maintsy amin'ny domaine izay ihany ny atongavana ty sa experience na hoe doktera ohatra hoe asazonao le fantaniana hoe ohatra doktera zao ny asako tany a Madagasikara andeha hiasa ty tsy maintsy hoe doktera ve ny experience tadiavina sa tsy maintsy doktera fa ny olana kely ho raisiko manokana le doktera ny diplôma doktera any amintsika raha tonga hitady asa ty dia tsy tonga dia raha isan'zareo doktera ianao fa zay doktera tonga teto aloha treto ny fahitako azy a dia mbola tsinisiny keliny eto Canada hoe tonga dia doktera fa mbola manao firenena ohatra izany na voatery miasa amin'ny domainina hafa mihitsy a dia ilay diplômanao mbola alefany amin'zareo a ho valideny hoe mety manaraka amin'ny azeto ve sa tsy manaraka amin'ny azeto donc zany a le experience tadiavina zany tsy voatery amin'iny domaine zay ananan'le recrutement iny tadiavin'le recruteur ireny zany a no experience mety ho izy fa mety ho hafa fa condition zany ianao efa niasa tany aloha zany hoe ny tena mety a ilay experience tena ohatra zao ohatra zao ianao zao miasa ty efa asanao tany aloha ve ny ataonao amin'izao raha ho anao manokana dia tena asa mifangarika be fa fotsiny hoe ny fahazaraka fa miasa dia lasa misadapta ho azy amin'ny asako voalohany ny asako tany a Madagasikara zao hoe ny asa tamin'ny braserie tsisy fandraisany mihitsy amin'ny aty amin'ny côté agroalimentaire manao transformation ana kisoa any anaty atao sakafo anaty boaty isan-karazany fa izaho zay efa zatra ny asa tamin'ny orinasa dia moramora kokoa anah no misintégré amin'ilay zany hoe izay expérience efa ny asa zany ilaina e tena ilaina zay tsy voatery hoe zay asa nataonao tany Madagasikara anao ataonao aty fa rehefa hitanao capable ny vatanao anao an'le asa dia sava inona zany zao ny olana aty ohatra hiainanao akoatran'izay vady aman-janaka ny olana zany a ny olana zany etya misy ngezabe zany hoe ho anatsika zay maniry ho andehatya Canada dia mba manadiadi any aloha satria ny andafitsy voatery ho tsara foana ny olana ngezabe amin'ity orana aty amin'ity firenena ity a dia ny fitsaboana zany hoe raha marary nify ianao zao androany ka hitady dokotera mpanao nify dentiste dia maka rendez-vous ianao rendez-vous io mety deux mois trois mois vo mahazo ianao dia zay zavatra zay na marary ianao raha tsy hoe urgentga io zany rehefa dokotera amin'ny hôpitaly mpanjakana dia ohatra izay a raha marary ianao zao a ka ho any amin'ny dokotera ianao a dia afaka 24 heures 36 heures ianao vao mety fo ray raha tsy hoe urgent any amin'ny urgent ianao raha tsy hoe koa angah ianao efa manana docteur de famille zay mantsy ah zay zany a mampahafaka ny Canada a efa misy ny docteur de famille fa ho atsika vahiny zay vao tonga eto Canada dia misedra any olana io daholy marary ianao a dia miandry ray andro miandry eo a fa raha mandeha ianao dia mbola miverina amin'ny compte ora vaovaondray ny fiandrasanao dokotera zay zany a misy ny olana anankiray a ngeza be a lalovana aty dia tsy ndriko nefa fa rehefa tsy miasa ianao aty dia tsy mandray karama zay donc zany a raha te ahazo karama ny karama ray volana iny zany no tsy aho sa juste amin'ny andro ray tsy asanao iny ny andro tsy asanao a ny tapaka ok fa koa nefa raha mandeha dokotera ianao a dia tsy maintsy mila ny taratasy manamarina fa tany amin'ny dokotera marina ianao ok mitoy ny fandaratsika aiza ary ny lalana ahafahanay ho any Canada tsy maintsy mila agence sa efa nanontaniko taria tsy afaka misintona anareo fa aiza ary ny lalana mba hahafahanay ary ho any Canada ho aty a Canada ny tena mety aloha zany a fahitako azy a dia mijery ny agence io zany aloha no aingana indrindra ro antsika Madagasikara satria efa maheno afa efa manomboka misokatra zany agence any satria efa maromaro ny ankizy vo aingana tonga aty tsy hiteny anaran'le agence satria lasa manao publicité a dia manahirana be efa maromaro zareo nefa ihany koa azonareo atao no mijery offre d'emploi amin'ny Canada dia manao demande amin'ireny aiza ny ahitavana izay en ligne zany le izy internet mita internet ianao dia manao research ianao amin'ny google offre d'emploi au Canada ohatra zany a dia mijiry ianao a dia afaka monsieur postule amin'ireny ianao fa possible matafiditra amin'ny
mety hita azy no. Amin'ny Facebook tsy ahitavana. Facebook zany misy misy satria iny zao accessible kokoa an'i Madagasikara. Misy lazansa no okay. Fa ny olana amin'izy iny surtout antsika Madagasikara ilay resaka arnaky be loatra ny olona mpamitaka ary be da be ny olona efa very vola tamin'ny Madagasikara dia tsy tia mitoko be hoe ahoana zany ny afantarana hoe ity zao ny arnaky ao amin'ny satria mety misy zao ny le agence manana Facebook agence matotra dia manana Facebook koa ny page Facebook ny agence izay tsy matotra dia ahoana zany ny afantarana sao dia mba azonao azavazavaina hoe ity zao rehefa ohatra zao a mety ho arnaky izy zay rehefa ohatra zao a dia mety ho matotra izy zay. Ny zavatra tiako tsindrina aloha e raha vao ny agence mitaky vola aminao voalohany mbola tsisy ninona dia volana ka tamin'ny voalohany a aza miditra amin'iny izay ny anjavatra tsindriko a fa afaka nyfanorina ihany koa nefa hoe ti agence ity mba verifieo kely a fa manao recrutement ato izy a manahoana ny fahamarinany a fa matetika very vola foana ny tafiditra amin'ireny. Oe efa tsy maro tsindriko manokana eto efa tsy vitsy azafady efa tsy vitsy ny Malagasy zay efa nisaora nandefa mesazy taty aminà hoe ahoany ity de zaho moa zany tsy fantako le izy fa rehefa mitaky vola voalohany zay mbola droit de dossier anao mbola tsisy ninino atao de efa vola zay de ahoana any amin'ny entretien. Ny entretien zany a rehefa mahazo asa ianao tolotra asa dia ny mpampiasa avy aty mihitsy a manao entretien anao en ligne zany hoe manao entretien en ligne anao miresaka mivatana amin'ilay alohan'ny resahanary amin'ny orinasa zao no tiako azavainao hoe mety ve mifandefa MP any amin'ny Facebook ohatra efa mahavita entretien zay na sary lava lefa matetika aloha zany le fifandraisana tsy tsy amin'ny Facebook mihitsy fa rehefa mandeha ny recrutement dia matetika amin'ny email adresse email zany na tranoka ino filazana zany adresse email matetika iny fa ny FB zany a tsy dia mihitra amin'iny intsony ny mpampiasa. Ok amaramparana ny fandarana atsika satria mety ho tezitra atsika amin'izay le hoe tsy afaka miteny anaran'ny agence fa efa nambarambarany atsika kosa hoe ahoana ny afantarana ny matotra sy ny tsy matotra e satria lasa mbola tsy nahazo akory avy amin'le agence atsika hoe mba tenenao ny anaran'ny agencenay dia lasa olana be zay satria ny anzareo zany le matotra amin'izy io tegna efa isa asa professionnel tegna experience be professionnel be ny anzareo dia lasa aleo alohatsika miandry zay fa aza miala ato anatin'ny page fa mety mbola hatrany amin'ny agence atsika le matotra no afahatsika hifampiresaka hoe ahoana ny atao ahoana ny tsy azo atao amin'le izy fa aza miala ato amin'ny page fa mbola ho tongany atsika sady miamana tsara ny fandaratsika ihany koa amaraparana ny fandarana atsika angamba satria efa somary lavalava ihany zay ny fiarahana zay afatra ho atianao atsipo hoan'ny tanora Malagasy na any Madagasikara na any amin'ny firenen-kafa zay mieritreritra te andeha hiasa amin'ny firenen-kafa ohatra. Za zany manana afatra anankiray ngeza be a tiako atolotra ho anareo tanora a Madagasikara rehefa mianatra langy a tsy vitany hoe mianatranatra fotsiny fa asio prof asio karazana diplôme raha teny frantsay a dia misy ny delf ny teny anglisy a manana ny azy any koa dia ireny zavatra ireny manampy anareo be dabe a rehefa hivoaka zay zany ny afatra anankiray ngezabe ho anareo tanora. Manaraka izay a aza maikamaika ny hivoaka amin'ny Madagasikara zany raha tsy fantatrao aloha ilay firenena fantara aloha ilay firenena mombamomba azy a na vola ampiasanao anatiny a izay ianao a vo mandeha miroso satria raha tsy fantatrao akory ilay firenena nefa nreo nijavaka any a dia sahirana anao rehefa tonga aty tsy fantatrao akory hoe misy lanezy dia Kanada fa andeha ianao a tonga ny lanezy a voakahaky ianao hoe andeha ody a fa mangatsika be aty zay zavatra zay zany a ngeza be zany zavatra any a fa mila mba fantatry ny akizy akitriny any Madagasikara. Manarak'izay a rehefa miasa aty dia mivola mipetsaka zay dia mahaiza mifetena mahaiza manangona satria
Ati de fandalovana ihany sy fitetavana fa tsy fitoerana kory fitoerana. Hevitra izay a fa mety tofo hevitra amiko izay pijery. Azafady kely parenthèse kely, misy karazana roa izany zavatra tiako asiana parenthèse kely. Ahoana ny fiainanao amin'ny lanaizy? Tsy mamparary ve miaina lanaizy na hoe lamba ohatrany ahoana ny atao? Tamin'ny voalohany aloha izany somary sahirany vo asery sy isan-karazany a. Fa misy vaksiny ataony zareo moa aty rehefa ho avy ny lanaizy a, misy vaksiny atao, tsy de sahirana be vatanao fa misadapta. Fa mila kosa anao akanjo mafana, satroka ba, ny gant a, akanjo mafana, ny kiraro a, spesiala mihitsy. Firy degré zao ny efa nyainanao tamin'ny lanaizy? Iako moins 40 a. Moins 40 degré. Moins 40 zany. Nene a raha ho Antananarivo 7 degré efa tsy vita. Ka izay ilay izy ho a, mafy be ny lanaizy a. Indrindra indrindra moa izy le misy an'ilay tempête de neige zay na hoe misy rivotra mafy a. Dia somary arahana rano lanaizy mifafy fa nahita mobila hoentinao eo raha dia voatery mijanona fa tsy hitanao izay aleha mangatsiaka be ohatraohatran'izay. Fa tsara nefa izy a amin'ny lavadera rehetra. Mahafinaritra zany miaina amin'ny lanaizy. Parenthèse faharoa, ianao teo fandalovana ny eto, tsy azo mipetraka ela eto izany ny fa mandalo. Raha ny tena marina mantsy tsy ahazo nationalité zany nareo miasa. Misy mahazo ka citoyenneté angamba filazana azy citoyenneté. Misy ny manana zany a, misy ny maka zany eto. Fa ho anahy manokana tsy objectifako zay. Fa ny objectif napetrako tamin'izany ala tany amin'ny firaneko a dia mametraka aho a tanjona anankiray. Tratrako tanjona io a dia mody a. Fa ho an'ny zanao ohatra raha tonga aty izy ho tonga aty moa izy dia anana ny safidy izy a na hijanona aty izy a na io sary safidy zany e sary safidy. Zay angamba no namarana ny fandarana antsika araka izay nambarako izay. Mbola ho avy ny mpianatra izay efa nisy ny fagneky taminay hoe efa miresaka ato agnazavazava ahoana ny atongavagna raha ohatra ka hoe te handeha hianatra aty Canada izay. Aza miala ato amin'ny pejy, partageo raha ohatra ka kafizinao dia magnome fotoagnanao amin'ny magnaraka indray. Ny fagnitsiagna sy ny fagnatsaragna izay napetra ny namantsika be dia be dia efa agnatiny antsika hagnatsara bebe kokoa ny fandaranantsika sy ny invitentsika. Amin'izay izany lasa tamana antsika sady mazavazava kokoa amintsika hoe ahoana izay fiainana izay. Ny antony mantsy Canada mbola malalaka izay ny antony natonga za aloha mba sokafana bebe kokoa ny fagnazavagna satria tiako raha ny tegna ny sitrapoko ny tanora malagasy izay maniry te hiala Madagasikara dia lasa moramora aty. Dia izay ny antony sao dia mifanandrify amin'izay zavatra hieritreretinao io ny valin'ny fagnontaniagna izay ho apetratsika eto. Magnome fotoagnanao amin'ny magnaraka indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko.